Miteraka fandriam-pahalemana any amin'ny faritra moromanina fisin'ny herinaratra amin'ny faritra ambanivohitra iray amin'izany komunina andinambositra tany an-toerana Ambinitsoa Andriamaserivera. Karakarao tsara ho aho. Fagnay efa zatra. Samy mahavidy petrôla koa fa dia efa zatra. Aminay dia tsara sady le dahalo mba resy. Tafiditry ny jiro ity tanàna kely misy any mama raha sofara ray kilometatra miala ny toeram-pamokarana herinaritra eto Andohariana komunina andina distrika Nambositra. Tokantrano 60 no misitraka herinaritra nandritra ny telo taona ny hodinany, miforona ny asa. Raha ny zava-misy, efa mila fikojakojana ny handrinjiro sy ny lakandrano. Tonga nanadihady ny fiantraikan'ny fisiny herinaritra sy nitondra fisosokevitra amin'ny fitantanana ny iray amin'ny mpamatsy vola dia ny Fondation Tany Meva. Ny Fondation Tany Meva no manana ny paikady manokana amin'ny hoe fanaraha-maso, ny fandrosony zavatra napetraka ary mbola manome ihany ny atao hoe torohevitra. Dia ao anatin'ny komony hoe fakana lesona sy fampizarana ny mpisehatra hafa amin'ny resaka izay te hisehatra amin'ny resaka famatsiana herinaratra ety ambanivohitra. Moa fanatsarana ihany koa ny izay mety ho tetika asa aoriana mbola ho vatsiny Tany Meva vola izany. Ankoatra ny andina nanaovana jiro koa ny eto Akianjandrakefina natao filamatra eto Madagasikara amin'ny angovo madio avy amin'ny rano moa ny distrika Nambositra. Mila fahazavana ny mpianatra ary afaka atao ady amin'ny tsifandriam-pahalemana ny fanaparitahana ny hazavana ny jiro amin'ireo komunina maro indrindra any ambanivohitra ireo. Ka dia ilaina tokoa ny fananana tetikasa maro. Amoronomanimo moa dia anisan'ny faritra misitraka izany amin'ny fisin'ny projet FEDER izay vatsiny Union Européenne sy ny Tany Meva vola. Ho an'ny Akianjandrakefina ny 5700 ny asa ny sisa tsy vita ka mila famatsiam-bola fanampiny. Mbola vonona hiara-miasa amin'ny komunina moa ny Fondation Tany Meva amin'ny famitana ity fototra fitrasa ity. Nisy ny fivorena ny raha nanao.